Miarahaba antsika rehetra harivariva, harivariva somary reratreraka kely satria agité be zay 2 jours zay a. Coucou. Laza tsy de vidéo intsony mamiasy. Mamerina ny fisaorana sy fankasitrahana antsika rehetra izay nirary soa anahy tany anatin'ny commentaire, tany anatin'ny MP a. Tsy hita ny teny amaritana ny fisaorana antsika tsirairay, fa ny azoko lazaina dia averiko avo zay tianareo, avo arivo eny, avo any amin'ny NM zay tianareo any a, ny firariantsoa izay nataonareo anahy omaly. Mirary fahasalamana avo arivo eny ho anareo, mirary tanjaka avo arivo eny ho anareo, ary indrindraindrindra mirary vola sy fahasalamana, mirary fahasambarana ety ambon'ity tany iainana ity. De misaotra ihany koa tamin'ireo tonga nanatrika ny fety ary mbola nanome cadeau. De tia anisan'ny cadeau tiako indrindra tao anatin'ny le cadeau nomen'olona anahy, tsy hoe tsy tiako moa zany ny sasany, fa ty zany a tena za manko ndray somary spirituel zay a, de ity boky ty a ohatran'ny mifandraikandraika am'le zavatra zay ampitako aminareo amin'ny vidéo-ko ato isan'andro, satria ny tanjon'ny vidéo-ko hatramin'izay a dia tsisy vehivavy a malahelohelo zany amin'ity fiainana ity, fa vehivavy a épanoui tanteraka amin'ity fiainana ity a no tanjontsika. Zany hoe vehivavy mitsiky foana. Mbola somary reratreraka kely a, nahafinaritra be ny fety omaly. De vehivavy faly a, vehivavy mahery a, vehivavy miasa, vehivavy a mahomby. De ny titre an'ity boky ity nefany a: "La puissance de la pensée positive", de "Méthode simple et efficace pour réussir votre vie". Iza nefa tsy te hi-réussir ny fiainana? Mino aho fa ohatran'ny lahy ihany za, ohatran-dry ihany za. De iza hamaky an'ity boky ity, de ny vidéo antsika zany manomboka androany a hianatra an'ity boky ity a. Zany hoe za moa zany efa positive zay ihany a fiainana e, fa ianarako ty, vakiko ty a, de zaraiko amintsika, satria samby hiaraka ahomby tsika vehivavy, vehivavy mahomby sika mianakavy. De ho zaraiko aminareo a zay zavatra azoko a ao anatin'ity a boky ty iny raha be fiantana. De namaky kely ny synopsis-ny a, de ny zavatra tantarain'ity boky ity zany de hoe tsisy olona nateraka inona zany mazava an'ity hoe "nul n'est voué à l'échec". Tsisy olona nateraka hoe ho resy lava zany amin'ny fiainana e, na hoe tsy hahomby lava zany amin'ny fiainana, fa io a c'est dans la tête. C'est où mamiasy? C'est dans la tête. De ity zavatra ity zany a manome clé kely a maromaro a mba hananantsika positivité foana amin'ny fiainana. De izaho reto misy fotoana ity zany mba zaraiko kely anareo a alohan'ny hanombohantsika an'ity boky ity, fa ataontsika indray mandeha isan-kerinandro. De zay lesona azoko na arakarak'izay lesona azoko ato anatin'ity zany a no zaraiko aminareo. Manoratra commentaire eo ambany zay te hoe zay te hifampizarako an'ity, fa tena zavatra tsara be ty boky ity a, na de mbola vao mamaky ny synopsis fotsiny ary ianao, de mba asivy soratra kely eo ambany eo a: "Partante". Pourquoi tante? Satria vehivavy ny tena cible ato anatin'ny vidéo atsika. De ny anahy reto a, na de hoe positive be tahaka n'inona, misy mino aho fa mety misy olona mitovitovy amiko koa any a, de misy fotoana somary manana pensée négative zay ihany. Inona ny antony? Izahay a, za zany le olona le maheno zavatra be reny. Misy fotoana re ohatran'ny tsy haiko hoe mpamosavy ve sa inona, fa ohatran'ny mahatsapa zavatra ho avy zany, mahatsapa, manana intuition zany e, manana flair. De zay no mahatonga an'le lasa maheno be raha vao misy zavatra ratsy tonga aty amiko tsy anahy. De zany indrindra moa ny anton'le zarako anareo tamin'iny, satria za tena eniny vatako vao misy zavatra tafiditra ty amiko, tsy ana le izy, ary mety ataoko hoe tsy ana zany, ratsy zany le izy, de tonga de eniny vatako io. De zay le mahatonga na manome conseil kely antsika matetiky reny hoe mandro amin'ny ranotsira. Ny anahy tena presque ao anatin'ny 1 volana ny rano androko de misy rano misy vaingatsira foana. De miezaka be aho tsy mandeha any amin'ny toerana efa eritreretiko hoe tsy hitondra zavatra tsara anahy. Conseil kely sahady ihany koa zany a. De ny moral atao a ambony be. De ny mahatonga ana miteny an'le hoe za misy fotoana manana an'le ohatran'ny négativité kely za zany zao, raha ohatra hoe fa za koa tena ratsy saina, arakaraka ny traitevanao anahy ihany koa ny traitevako anao. Traitenao tsara de traiteko tsara ianao, de raha traitenao ratsy de mamalimaly fahateny aho, fa tsy mivantana le famaliko fahateny foana. De eo am'izay le pensée négative ko ny tonga, satria maninona ozy nareo, rehefa avy ohatrany hoe nahavoavaly faty an'le olona zany, hoe misy zavatra mety hoe se passer tany am'le olona zay nampalahelo anahy, de za ndray no malahelo an'iny olona iny. Za ndray zany no ohatrany hoe manameloka ny tenako hoe tsy tokony nanao an'iny a. Ary mino marimarina ohatran'le hoe mampirafy be ny vadinao, de marary ny fonao, de mitady excuse ianao hoe ka zangy e, misy tsy ampy ngambany aty amiko. Ianao indray mametraka fanontaniana ho an'ny tenanao. De ry fitsaram-bahoaka, raha sendra solafaka tampoka zany ilay madama, satria raha sendra ho azo solafaka, aza raisina ratsy indray ty ry lehilahy a, de mba sendra tafitohana zany le madama, satria tellement a fanambaniana ohatra ny azony ao am'le vadiny, de lasa izy nandeha nahita lehilahy nahay nanambitambitamboka be tany, de tafiaraka tampoka tamin'iny lehilahy iny a. Avy eo nefa izy ihany indray mbola mahatsapa tena hoe diso a, tsy nentiny nataoko manao an'izao. De raha fiarahamonina mpitsara zao, raha sanatria zany ka tratra tampoka le raha mato, fa tena hoe olona vehivavy tsy vanona, olona manao an'izao, olona manao an'izao, olona manao an'izao, de tonga raha négativité be da be. Tena ho tenenina, vakitsika ty boky ty miaraka izany, amaky azy a, de ho ampitako aminareo. Misy fotoana koa mbola négativité koa zany, ohatra ianao a mandeha manao voyage be, mandanindany vola, mitsangatsangana, mividy zavatra zay tianao, de avy eo ianao mieritreritra hoe ay, za ty ohatrany tsy mieritreritra ny fiainako mihitsy za ty. Négativité zany esory. Rehefa manao zavatra ray ianao, assureo tsara fotsiny hoe ataoko ty satria mety aminahy, de ataovy manerana ny vatanao le mety aminao, aza asiana fanamelohan-tena, fa négativité zany. Rehefa nisy olona nanao ratsy anao ohatra, na nanao zavatra nampalahelo anao, ka rariny sy hitsiny ho azy ny nandray valiny iny karma iny a, de aza malahelo fa mifalia. De eto a tsisy olona teraka ny tsy anjary mandrakizay zany, fa ity io ampiasaina ny coco. Eto a tsisy vehivavy a teraka na teraky ny ray aman-dreniny ka higogogogo sy hitomany lava hitady excuse ho ana lehilahy anankiray a zay tsy mampiada, tsy mampiadana azy a, na ara-bola, ary mbola midaroka azy, de mbola hiaritra eo ihany. Tsisy re tompoko zany. Ary ety ambonin'ny tany a isika vehivavy de zay ny farany a, fa manomboka manakorotana be i mamiasy a, fa miaraka mamaky tsika. Nareo moa zany tsy mamaky fa miheno anahy fotsiny a, de miaraka mahomby tsika, de miaraka tafiditsika. Tsisy olona nateraka ho resy zany. Ndao hiasa, andao hiaina, de andao hiprofity an'ity fiainana ty, satria mandalo tsika any aty. Zay de mamerina fisaorana an'le nanome an'ity cadeau ty, de nareo koa tokony hanoratra eo ihany koa hoe merci am'le olona nanome an'io, satria fa antsika mianakavy ty zavatra ity. De manomboka eto a miaina faly daholy ary miaina positive daholy. Bisous, bonne nuit. Ataovana mamiasy. Bisous. Tsy tia rano zany. Zay reto a.